autorisant mividy volamena manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay izy? Yes, Ayane. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ary dia miarabantsika indray ny tokantrano any amin'izao takariva ny alakamisy fahaenina amby roapolo ny volana aprily izao ialana tsiny ny fahatarana noho ny fanatsarana ara teknika izay tsy maintsy natao. Anaraka ireo lohatenim-baovao isika Rina Andriamalala no miaraka manotra izany amiko. Nanatra fitoriana tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana nosy ireo solombavambahoaka mitaky ny fanovana androany. Tonga tany Mahajanga omaly ny filoha nasionaly ny Antoko Tima marika Ravalomanana mivady ary mitatra ny zava-misy teto Andrenivohitra. Nitondra ny hetsika izy ireo tany Andrenivohitra ivakina karatra kosa androany ireo solombavambahoaka mitaky ny fanovana. Mbola manan-kery ny lalam-pivianana amin'izao fotoana ho ny filohan'ny Senira ny tafa tamin'ny mpanao gazety androany. Ary farany any ivelany niverina mitokana ireo olona ao Notre-Dame de Londres offrande. Ankafaliana indray tompoko lasy tokovavy no hitsidena ny tokantranonao amin'izao alina izao ary nasananao ampanajana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Miaraka amin'ny gotriptsika ao anatin'ny tapany faharoa hijery ihany koa ny hoaiza izay hianarana ny programa ny Mirado, ny mpanakanto Mirado sy ny fandefasana ny horonan-tsary Avengers eny amin'ny Plaza eny Ampefilo. Zao kosa aloha isika dia hiditra avy hatrany ao anatin'ny actu sy ny la une. Araky natsidika taminao teo dia tonga any Mahajanga omaly ny filoha nasionaly ny Antoko Tima marika Ravalomanana sy ny vadiny. Raha nitafa tamin'ny mpanao gazety ny tenany dia nanambara fa tsy misy idirany Antoko Tima ny hetsika fifanarana eo amin'ny samy solombavambahoaka izany, nambarany fa tsy vahaolany fanalana ny filoha fa ny fifampiresana eo amin'ny samy malagasy no zava-dehibe izay ho tarihan'ireo ray aman-dreny ampanahy. Ny fampidinika sy ny fampiresaka tamin'ireo mpikatroka teto Mahajanga androany ny filoha nasionaly ny Antoko Politika Tima Andriamatoa marika Ravalomanana niaraka tamin'ny avady Andefimandriny. Nanazava ny fandehandrara izay miseho Andrenivohitra tao izy. Hetsika ireo solombavambahoaka izay mitaka ny sy ny famarinana mahakasika ny volavolan-dalàna mpividiana io izy fa tsy misy idirany Antoko Politika Tima eto Madagasikara. Ny votoatany resaka dia hoe ahoana ihany ny fandehan'le hetsika sy data mitranga ny Antananarivo dia nanazava azy hoe hetsika zareo député io izay mitaky ny mba hisian'ny fahamarinana satria raha nanalala tsara fa tsy dia tena fandaniana an'le lalàna tsy araka ny tokony ho izy. Faharoa inona ny zatra kendreny dia hoe firaisakinany député fa tsisy idirany Antoko Tima mihitsy akosa. Famontaniana napetraky ny mpanao gazety taminy tetony hoe vahaolana ve ny fanalana ny filoha. Mazava ny valiteniny ary notsindriny fa tsy mbola idirany Antoko Politika izany fa eo anivony solombavambahoaka ihany. Niaran'izany tamin'ny 2009 fa tsy za sanatavo vavala dia ny lela mihitsy fa nilaza zany tsy za mihitsy ny mpanao député miaraka aminy. Samy hafa mihitsy zany satria fantatrao tsara fa misy zavatra anankitelo ao anatin'ny rafitry ny firenena anankiray dia ny mpanatanteraka, ny mpanao lalàna ary fitsarana. Ireo zavatra ireo aza dimy mihitsy zany efa miresaka hoe misy firenena anankiray mpanatanteraka ny exécutif izay tarihan'ny président miaraka amin'ny PM. Faharoa mpanao lalàna dia zareo parlementaire. Fahatelo amin'ny fitsarana
terzareo mpanao lalàna io manao hoe tsy ara-dalàna notaniana ny lalàna zay entina anaovana lala-pifidianana tsy midika zany tsy midika zany fa izahay aty ivelany aty politika no miditra am'zany nitondra afatra mafonja ho an'ireo mpikatroka rehetra sy ho an'ny vahoaka malagasy teto ny filoha nasionaly ny antokotima eto Madagasikara ny mba hiasa iaraka ho an'ny fahombiazana ho fitaratra sy filamatra eto amin'ny fireneny ka ho mendrika amin'ny mahatao hoe mpitarika ny tena zava-dehibe hoy izy dia ny hivahan'ny olana ka isika samy malagasy no hiresaka ka ho tariana ireo ray aman-dreny ampanahy fa tsy miatra amin'ireo faritra mena araka ny efa nofaritan'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny fihetsiketsehana tarihin'ireo solombavambahoaka ny fahovana sy ireo vahoaka mpanaradia azy ireo atao hoy ny prefektora n'Antananarivo androany. Mbola namerina mafy ny tenany fa hisorohana ny fifandonana ka hitarika amin'ny famozanaina no namelana malalaka ireo solombavambahoaka hiditra atao amin'ny lapan'ny tanàna sy tetsy Ambohida. Fanadetiny. Efa hatrany amin'ny fiandohan'ny fihetsiketsehana ny 1 aprily teo, hoy ny prefektura n'Antananarivo no tsy nangataka fahazon-dalana ireo solombavambahoaka. Toy izany koa ny fanaterana ilay fitoriana teny anivon'ny HCC Ambohida omaly sy ny diabe teny amin'ny lapan'ny fitsarana Anosy androany. Isorohana ny fifandonana izay mety hitarika amin'ny famoizanaina no namelana malalaka ireto farana nanatanteraka izany. Androany kosa nanamafy ny jeneraly Angelo Ravelonarivo, prefektura n'Antananarivo, fa tsy miatra amin'ireo faritra mena araka ny efa nofarita ny ministry ny fiarovam-pirenena ny hetsika azon'ireo solombavambahoaka atao. Ny fanamarena tiako atao fotsiny dia tsy miaro zareo amin'ny resaka hoe ny fitsofohana amin'ireny zone rouge efa nidéclaren'ny ministère de défense reny les réquisitions satria ireny moa zany dia efa mazava ho azy fa dia efa tsy ara-dalàna fitsofohana amin'ny zone rouge efa commandement militaire reny fa tsy commandement na MAO tsony dia izay zany no fanazavana raha ohatra manko misy intention zareo hoe aka ministère dia efa consommé zay ny atao hoe fanonganam-panjakana zany ka ny préfet tsy partisan mpanonga-panjakana mihitsy. Amin'ny ankabeny dia nilamina ny teto Antananarivo nanomboka ny alatsinainy teo, saika nahitana mpitandro filaminana raha teo koa ny toerana nanodidina izay nisy ny hetsika. Fanoizantsika kosa ny vaovao dia fantatra fa nisy ny fihaonana teo amin'ny antoko rotonta telo tonta moa izany sy nampiaon'ny fianakaviambe iraisam-pirenena ireo mpifanandrina telo tonta manoloana ny toedraram-pirenena ankehitriny. Omaly hariva no nanantanterahana izany teny amin'ny bureau vondrona afrikana ny ralatabatra ny HVM, ny TIM ary ny MAPAR. Tsy mbola nisy ny pika votoatin'ny fihaonana saingy pirofo amin'ny finiavan'ny tsirairay iroso amin'ny fifampiresahana izany fa makafahaka ny Jery Edouard teo amin'ny rindra-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Taorian'ny ezaka fampifanantonana nataon'ny fianakaviambe iraisam-pirenena ny ray latabatra ny alarobia hariva teo tao amin'ny biraon'ny vondrona afrikana ireo antoko telo lehibe telo mianadahy izy ireo ny tao Rivo Rakotovao filohan'ny HVM, Christine Razanamasoa avy amin'ny MAPAR ary Hanitra Razafy-Manantsoa avy amin'ny antoko TIM. Namoaka ireo hevi-dehibe nahatonga ny fifandirana ireo mpanohitra tsy nitsitsy fiteny fa nahitsy avokoa tsy nisy raha teo ny antony mbola ny hafahafana. Ny fampiresaka araka izany koa ny filohan'ny antoko eo amin'ny fitondrana, resaka feno fanajana sy fifampitsinjovana hoy ny loharanom-baovao tsy miandany iray. Nandiso tanteraka ny ambaran'ireo gazety sasany io loharanom-baovao tsy miandany io, nanambara fa tsy nisy fiavinavona na teny tsy voahevitra avy amin'ny antoko HVM. Tsy mbola misy ihany koa hiatrany io loharanom-baovao tsy miandany io ny fidirana amin'ny raharam-pirenena tahaka ny mety hampiarana sordalana satria efa vonona ny fampiresaka ireo telo tonta. Heverina izany fa isy ny fifanekena ho an'ny fahamarinan-toerana ho tadiavina. Fandroany dia nanatitra fitoriana tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana Anosy ireo solombavambahoaka mitaky ny fiovana.
mangataka ny anokafana ny fanadihadiana mikasika ny fitifirana ny sabotsy lasa teo izy ireo fitifirana izay marina fa nafaty olona roa nanaraka akaiky ny zava-misy teny an-toerana androany i Pierre Dina Razafindramanina sy Dolphe Rakotoniana. Taka ny mahazatra ny fanome fotoana teto amin'ny lapan'ny tanàna Analakely indray ireo député ny fanovana sy ireo mpanaradia azy. Tamin'ny 12 ratoandro no nanomboka ny hetsika araka izao aseho amin'ny sary izao hita fa samy manana ny fitakiana izy ireo. Tamin'ny 12 ora sy sasany nanao diabe nakeny amin'ny lapan'ny fisarana nosy izy ireo no tarihan'ny solombavam-bahoaka ny fanovana trany. Tanjona ny ametraka fitoriana ahafantarana izay tompon'antoka tamin'ny rahalatsaka ny sabotsy lasa teo. Tapaka tao anatin'ny ora fohy ny lalana teto anosy sy ny manodidina vokatr'izay. Tafiditra somatsara tao amin'ny lapan'ny fitsarana ireo député nametraka ny taratasy fitoriana. Tsy nisy hatreto ny fioaram-pefy, ny mpitandro ny filaminana raha teo efa anjanona teny amin'ny manodidina rehetra teny. Raha tsy ahivina, efa tafapetraka omaly teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana na ny HCC ny fitoriana, mitaky ny fialan'ny filoham-pirenena amin'ny toerany. Mbola mitoetra kosa ny hetsika hoy ireto solombavam-bahoaka ny fanovana ireto androany. Fa nitondra ny hetsika izy ireo tany amin'ny renivohitra Ivakinankaratra androany ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana. Nizotra tamin'ny filaminana ny hetsika ary totosany tatitra anokasain'ireo solombavam-bahoaka natao ho an'ny vahoaka mitaitra ny vaovao amintsika Zora Benandrasana. Tamin'ny fitora maraina dia fatazana tamina toerana vitsivitsy manodidina akaiky ny arabe ny fahaleovantenana Antsirabe ireo mpitandro filaminana toerana izay ny famotonan'ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana tamin'ireo vahoaka Antsirabe androany ho fanomezana ny fihetsiketsehany efa natomboka izy ireo tao Antananarivo tamin'ny sabotsy lasa teo. Tamin'ny 12 ora sasany tanoany no nigadona ireo parlemantera 12 izay nahitana solombavam-bahoaka 5 avy eto Vakinankaratra notron'ireo solombavam-bahoaka avy any Mahevatanana, Antananarivo faharoa, Andilamena, Amparavaravola ary Manjakandriana. Tazana ihany koa ny loholona Ramalasoan'Olgavy amin'ny faritany Antananarivo. Nanomboka tamin'ny tatitra araka ny nambaran'ireo solombavam-bahoaka fa antom-pisina ity hetsika ity ny fandraisam-pitenenana izay nifantoka tamin'ny fitorohana fisina kolokolo eo anivon'ny antenimieram-pirenena sy mahakasika indrindrindrindra ny lalam-pifidianana. Io lalana fehizorotelo io dia ho lanina ary ny lanina amboletra. Inona ny ao anatin'io lalana io? Raha fitinina dia misy ny atao hoe favoriser, ny atao hoe fraude électorale. Io lalana io zany dia ao anatin'io article io misy ny mahakasika ny atao hoe bulletin numéro 2 ka mikajikajy dia hoe cible eo amin'io i data, cible eo amin'io i Andry Rajoelina. Misy ihany koa ilay article mahakasika ny fiscalité. Ao anatin'io dia tsotra, mbola misy ihany ny kajy
rehefa tsy azo ato izy azo ato nanao antsoavy tamin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana araka izany ireo solombavim-bahoaka ny tsy anaken'izy ireo lalàna io izay ambaran'izy ireo hatrany fa hitondra korontana ho an'ny firenena fa raha tsy mirotsaka dady dilamy ty tany ty eritreritra venareo raha tsy mirotsaka andra jely dilamy ty tany ty zaho na i andry rajoely na i dady na i rajao milatsa fa ny vahoaka no mifidy azy toko lasitaka no takiny ireo solombavim-bahoaka ihany koa moa ny fametrahampialany ireo mpitondra samihafa eto Antsirabe sy Vakinakaratra ary ny anokafana ny orinasa Triple na ny mefem-potoana hatramin'ny talata teto ny solombavim-bahoaka voafidy teto Antsirabe voalohany naritra ora telo teo eo ny hetsika teto amin'ny Tsangambato ny fahaleovantenana Antsirabe izay nizotra tamin'ny mpilaminana tanteraka. Fa manoloana ny toedraram-pirenena dia miantso amin'ny fitoniana ny lehiben'ny faritry Mahajanga. Tamin'izany no nitodiha manokana tamin'ny vahoaka ny Mahajanga mba tsy ho voarebireby ny mpanao politika izy ireo mitatitra ny vaovao ny mpanao gazety any toerana. Tompolahy sy tompovavy manoloana ny toedraram-pirenena misy ankehitriny izahay avy aty amin'ny faritra Boeny dia miara ory amin'ny fianakaviany izay namoiny aviny sy mirary ny fahasalamana ho an'izay naratra tamin'ny asabotsy lasa teo tany Antananarivo ary miantso ny vahoakan'ny Mahajanga mba hitandro hatrany ny filaminana sy hotony satria maro ireo mpanararoatra te hamboly fanakorontanana eto amintsika. Oka tsy ho simbatina ny hakantony tanànatsika sy ny fifankatiavana ary ny firalahiana misy amintsika eto Mahajanga satria Mahajanga tanàna tia filaminana ny vahoaka Mahajanga mandalina ny fihavanana hatrany. Mananteny izahay mba ho vahoaka azo lazaina mandalina an'izay fihavanana zay ny vahoaka Mahajanga ary hitandro an'izany fihavanana zany. Manantena ihany koa izahay mba ho voavahaingana izao olana izao matoky ny fahendrentsika mianakavy ny tenanay mankasitraka to. Fa mbola manankery ny lalam-pifidianana amin'izao fotoana hoy ny filohan'ny Seny Rakotomanana noho izany mbola mitohy hatrany ny asan'izy ireo amin'ny fanomanana izany fifidianana izany. Miantso ny rehetra tsy ho entin'ny tendrom-po fotsiny ihany koa ankoatr'izay ny vaomeram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana raha naneho hevitra manoloana ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao. Nandritra ny roa taona no efa nanomanana ny fifidianana hoy ny filohan'ny Seny Rakotomanana. Araka izany na mbola tsy mivoaka aza ny lalàna mifehy fifidianana, mbola manankery ny lalam-pifidianana amin'izao fotoana ka mitohy hatrany ny asan'ny Seny amin'ny fanomanana ny fifidianana araka ny tokony ho izy. Ezaka teto amin'ny Seny fiatombohana amin'ny fanatsarana anio io lalam-pifidianana io natsola hiara heritreritra sy hiara andrafitra ireo tolo-kevitra natolotra any manam-pahefana ny mpiara-miombonatoka rehetrarehetra. Drisy anefany fa raha filaminana sy fandripahalemana manodidina ny sotram-pifidianana no notediavana korotana sy savorivory no iainana eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana izao. Fanampepetraky ny Seny eo amin'ny fomba fiasa ny fampanjakana ny mangarahara ka nahafahan'ny mpifidy nanamarina indrony anarany teny amin'ny fokontany sy ahafahana mijery izany amin'ny interneto. Namafisin'ny Seny ihany koa ankoatr'izay ny tokony hanajana ireo fenitra roa dia ny fanajana ny lalam-panorenana sy ny fahaizana mihaino ny besin'ny maro. Tsy andehany amin'ny tendrom-po zany fa mba heritreritra tsara tokony ho tonga saina zany ny ray aman-dreny rehetrarehetra eto amin'ny tany sy ny firenena zany mba hijery hoe aiza ny tena lalana mahamety any Madagasikara. Na izany aza tsy mitsahatra mitombo ny fiarahamonim-pirenena miara-miasa amin'ny Seny, anisan'izany ny tafita natambajotra ametrahana fifidianana iraisana sy tsara antoka izay isan'ny mandray anjara amin'ny tantsoroka ny Seny ho fampanjariana ny sotram-pifidianana eto Madagasikara.
Ny tombo telo eto sy iray tapitrisa mahery raha teo ny isan'ny mpividy raha ny tatitra farany voaray avy amin'ny CENI. Isento ao anatin'ny dokam-barotra fohy isika ary iveryneto rehefa avy eo. Sotranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao noho ny fotoana isika. Teo anatin'ny taona maro dia tojo fahasahiranana foana ny vahoaka ao amin'ny distrikan'ny Faratsio. Antony lehibe mahatonga izany ny aratsian'ny lalam-pirenena fahatelo amby efapolo izay mampitohy ny Faratsio sy Sambaina. Noho izany dia tsy mivoaka ireo vokatra ao an-toerana. Andrandran'ireo mponina araka izany ny anamboarana izany lalana izany any an-toerana ary mitatra amintsika ny vaovao Miora Miarinjatovo sy Anja Rakotonorainy. Distrika iray tafiditra anatin'ny faritra Vakina Karatra Faratsio. Manjiza ny 4,000 mahery ny isan'ny mponina eto amin'ny komuna ambanivohitra Faratsio. Saika ny lafin'ny fambolena avokoa ny antom-piveloman'ireo mponina ireo. Olana sedrain'izy ireo anefa tsy fivoahan'ireo vokatra ireo noho ny aratsian'ny lalam-pirenena fahatelo amby efapolo izay mampitohy ny Analavory sy Sambaina. Ny olana zany eo amin'ny tantsaha dia ny famoahana amin'ny vokatra. Satria ny lalana tsy tafavoaka nefa ny olona mamboly. Ny lalana zany aloha dia tena irarinay ny avitan'ny lalana Menatsimo Sambaina Faratsio iny. Satria hatramin'ny volana janvier zao teto aminay tsy nandeha tsisy tômôbila nandeha nakany Antsirabe intsony to. Ny PPN miasa eto aminay koa dia avy any Antsirabe dolidoly no fahasimban'iny lalana iny dia misondrotra ny vidin'ny PPN eto aminay. Satria 200 ariary rony kilôny 1 kilô mitondra avy any Antsirabe maketo Faratsio. Za ora mahavoka zao ohatra fa babomita le lalana. Za mety afaka maka tômôbila dia mazay mitondra vatana ho an'le fambolenako. Ito mety mahazy mampoa fa ny Faratsio ny lalana dia tsy misy poika mihitsy satria ito zao raha midina makany lalana dia fa alavitra be ihany koa. Ankoatra izay dia tojo fahasahiranana ihany koa ireo mponina rehefa hamonjy toeram-pitsaboana raha mila fandidiana maika. Izay eto Faratsio zany rehefa mitsabo tena dia mandeha mena varatra ny lalana satria tapaka ny lalana makany Sambaina. Dia rehefa misy ny fahasarotana ny jiro raha malala fa tapaka foana koa matetika dia tsy maintsy alefa makany Soavinandriana na makany Miarinarivo ny marary. Nefa mandrapatonga ny any misy efa rapiteraka izy zao dia indray ny andalana dia maty le zaza tsy azo ny reny ohatr'izany. Efa be dia be mihitsy efa hatramin'ny natapaka n'io lalana io tompoko dia ohatr'izay foana ny eto Faratsio. Namafisy ny bentanana Faratsio fa ny taona 2024 no nisy fanamboarana farany ity lalana ity. Dia ny toy moa fotoana dia ny aratsy ary amin'izao fotoana zao izany dia efa tena sarosarotra ny fifandraisana raha miala veto Faratsio makany amin'ny Sambaina iny fa tsy misy afa-tsy resaka camion zany sisa tafavoakany fa ny tômôbila madinidinika tahaka ny Mazda na Sprinter dia fa tsy tafavoaka intsony. Amin'ny ankapobeny aloha tena misy tombontsoa lehibe mihitsy ny ho an'ity faritra Faratsio ity satria raha ny famatsiana ny entana miditra eto amin'ity tanàna ity dia saika avy amin'ny faritra Vakina Karatra avokoa tamin'ny andro teo aloha. Nefa moa hatramin'izay fahasamban'ny lalana izay dia voatery tsy maintsy mihodina Soavinandriana, Analavory, Miarinarivo makany Antananarivo zany makany entana. Dia ankoatran'izay moa zany raha ny faritra Faratsio ity sady mpamokatra ovy no mpamokatra vary ihany koa. Isan'ny mamatsy ny faritra Antsirabe. Dia vokatra izay fahatapahany lalana izay dia mijaly tsy tafavoaka zany le vokatra eto anivon'ity faritra fa zara raha misy apahany kely fotsiny sisa tafavoakany. Hovavany efa izany olana rehetra izany satria ho avy aty an-toerana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina metraka ny vato fototra fanombohana ny fanamboarana ity lalam-pirenena ity. Ao anatin'ny fampidirana rano, fisotro madio sy fametrahana ireo foto-drafitrasa ho an'ny fidiovana sy ny fahadiovana dia notontosaina androany ny fametrahana ny vato fototra ho an'ny EPP lazaina ao anatin'ny kominy Sabotsinamena, distrika Antananarivo, Atsimondrano. Tetikasa Oada iarahana ny USAID sy ny Coca-Cola nanatrika ny lanonana ka mitatrizano antsika Iandry Lalaina Andriamasy sy Zora Andretsalama. Hatramin'ny taona 7,790 ny tantanan'ny EPP lazaina Avaradrano dia nataondra amin'se Rabar Jean Hector olo laharana ny fahalalam-pianatra madio. Tsy maintsy madio, farafaratsy ny tanan'ireo mpianatra manodidina 300 izay beazany miaraka amin'ireo mpianatra misy 120
rehefa any am-pianarana. Iny efa nampianarana isan'andro ka vao mahita fotsiny ianao ka maketo dia tonga dia efa milahatra eo izay hoe milahatra tonga dia milahatra vao milalao na avy any WC na pipiary dia efa manasa tany efa zatra an'izay zareo efa nasiana savony fatotra eny amin'ilay toerana tsirairay eny. Dia tonga nany an-tranony koa ve zay ho anany Ray aman-dreny? Tena nampiaraka mihitsy satria izay efa tonga aveo dia manontany Ray aman-dreny efa fivorian'ny Ray aman-dreny dia izy ny tsy nampiasa. Dia izy koa saina mampianatra any ihany satria mbola misy zandriny ihany. Lehibe aloha tsy fantatra rehefa mety anohatra lehibe ny fahalalany azy fa ho an'ny Ray aman-dreny hoe Ray aman-dreny ao trano nampianariko dia ny zandrinareo fa ny ankizy lehibe moa hitanao fa manana samana ny toetrany. Zava-nisy teo amin'ny tanàna ihany no ampiasain'izy ireo bidon nasiana robinet ary efa misy savony mifatotra eo anilany. Hita efa zatra mampiasa izany tokoa ireo ankizy mpianatra eto. Nanam-pandriana ny anatsara izany rahateo Ingatale. Ny fanojondrina tamin'ny tetikasa OADA na fampidirana rano fisotro madio sy fahadiovana amina tanan-dehibe 3 eto Madagasikara dia Antananarivo, Toliara ary Mahajanga izany. Itsika moa zany misy le hoe fenitra izay napetraky ny fanjakana izay napetraky ny ministera eo anatin'le hoe sehatra ny resaka rano fisotro madio fanasan-tanana sy fidiovana zany dia miezaka isika zany amin'ny alalan'ity tetikasa ity mitondra le zavatra manara-penitra mba hitondra fahasalamana ho an'ilay ankizy raha ohatra ny sehatra EPP ohatra ny tony zany. Dosy dia misy gabony anankitelo izany lavaka telo atao avahina vosina fatriva izay ny tranainy eo. Dia ankoatran'izay misy fanariana fanariana zogodika manaka-penitra ihany koa. Ity tetikasa ity dia ifandrombonan'ny sampandrarana Etazonia ho an'ny fampandrosoana iraisam-pirenena na USAID sy ny Coca-Cola izay soloan'ny Star Madagasikara teny. Napetraka tamin'ny ofisialy androany ny vato fototra ireo fotodrafitrasa ho an'ny rano fisotro madio, fidiovana ary fahadiovana eto amin'ny EPP Lazaina ao anatin'ny commune Sabotsinamena, district Antananarivo Avaradrano. Fa natanteraka atrikasa nankatoavana ny tondrozotra hanamorana ny fifanakalozana na ny AFE eny anivon'ny fatiaranana androany ireo komity manokana momba izany. Tanjona amin'izy ity ny anamorana ireo dingana tsy maintsy arana amin'ny fanafarana sy fanondrana entana, eo ihany koa ny fampianarana ny vola loha sy ny fanafainganana izany. Tombony lehibe amin'ny fampiarana ireo voalaza ao anatin'ny tondrozotra io, ny itombon'ny fampiasam-bola, ny fandraisana anjaran'ireo orinasa madinika sy salatsara ny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Falafombavao hafa indray kosa zaza sahirana mahery ny efajato no tafaverina an-tsekoly no fisian'ny tetikasa ny arahan'ny ASMAE sy ny fikambanana ARDI ary ny ONG Manda. Tetikasa izay nahazo famatsim-bola manokana avy amin'ny vondrona Europeanina indroary ny sany fampahafantarana izany. Fanohanana ara-panabeazana ny ankizy sahirana tsy afaka miditra an-tsekoly. Miompana amin'izay ny tetikasa no tanterahan'ny ASMAE Madagasikara izay nahazo toana rabola avy amin'ny vondrona Europeanina. Il y a moins de 70% des enfants qui terminent le cycle primaire à Madagascar. La situation est meilleure à Antananarivo parce que les moyens sont supérieurs. Malgré tout, il y a toute une partie de la population, notamment les enfants issus des classes les plus défavorisées, qui se retrouvent complètement exclus, soit qui ont été scolarisés, mais qui ont été déscolarisés pour plusieurs facteurs, ou d'autres qui n'ont jamais été scolarisés. Et c'est très handicapant pour qu'ils puissent devenir des acteurs à part entière de la société malgache. Totaly telopolo sy efajato ny ankizy nahazo tombontsoa tamin'ny tetikasa, ka mahery ny 700,000 ireo no tafaverina an-tsekoly ary nalefa teny amin'ny EPP sy CEG. Nisy ihany koa nefa ny fiara-miasa tamin'ny ONG Manda sy ny fikambanana ARDI, indrindra teo amin'ny fanentanana manokana ny ray aman-dreny ireo ankizy mananika ny 530. Izany hoe raha ohatra izany manana olana amin'ny fanoratana na amin'ny fanisana na amin'ny famakian-teny dia arakaraky ny fahasahirana an'ilay zaza izany ny fomba andraisana anazy, ny fomba ampitana aminazy. Anisan'ny zava-dehibe ny fisian'ny tetikasa dia ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanaovana tantsorika an'ireo ankizy izay mena an-dalambe izay tena sahan'ny manda. Naharitra 2 taona ny tetikasa ka mifarana amin'ity volana aprily ity rehefa nanomboka tamin'ny volana febroary 2024. Na izany azanefa amafisy sy ny tompon'andraikitra fa mitoetra ny fanaraha-maso sy ny tantsorika atao amin'ireo fikambanana sy mpianatra misitraka ny tetikasa. Dia iny maresaka iny koa no mitondra amintsika ny vaovao avy any ivelany.
Miverina mitokona ireo olona ao Notre-Dame-de-Lande ao Frantsa izy ireo izay efa nanao fifanarahana mazava voarakitry ny fifanarahana ny tokony idiran'ireo tantsaha ara-dalàna ary anaovana taratasy ara-dalàna amin'ny 14 ny volana May ho avy izao. Taorian'ny fanambaran'ny Praiministra ny amin'ny tokony sy ny fitoniana tao Notre-Dame-de-Lande niverina indray ny feom-basy ao toerany. Miverina ny fifandonana eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka ao an-toerana. Ity toerana ity izay tokony ao anatin'ny fitoniana mandra-pahatonga ny 14 ny volana May. Io daty io ihany koa no natokany prefektora hijerena ireo antota taratasy nomen'ireo olona nanajary ny tany. Vao manomboka ireo dingana ireo, tsy maintsy hiala eo amin'ny toerana ireo tantsaha tsy miditra sy manamarina ara-dalàna ny fitrandrahana ataony. Marina fa toerana tsy ara-dalàna 20 no efa narodana. Ary dia mamarana ny vaovao izay misongadina tamin'ity androany ity ireny sary ireny. Reto kosa no miandratsika eo anatin'ny tapany faharoa. Ny sarin'ireo Akimotrisano no anontaniana ireo olona ao anatin'ny Oianao. Taorian'ny tao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena dia anamarika ny fiverenana amin'ny alalan'ny fampisehoana azy irery mirado amin'ny volana May ho avy izao izay no isongadina ao anatin'ny zanam-pandaharana ho aizy. Avakely ho an'ny androany ny sary vongany Melanie Trump voalohany ao États-Unis. Ireo rehetra ireo no miandranao anatin'ny tapany faharoa hiarana amin'ny Jerry Edouard sy ny vahiny. Ny tena kosa ametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.